Ndre mavakosa eo amin'ny tontolon'ny politika niatrika fivoriana androany maraina ireo solombavam-bahoaka ao anatin'ny NMP izay nitsangana ny volana Jolay lasa teo ary ikambanany solombavam-bahoaka 550 izay nanao ny fitsipapitokisana ny gouvernemanta farany teo andefa taratasy angataka fionana amin'ny filohan'ny repoblika ity vondrona maro anisa ity. Raha toka 550 ireo solombavam-bahoaka no heverina fa nanangana ny maro anisa na ny nouvelle majorité parlementaire ny volana Jolay lasa teo dia tsy niisa afa-tsy 30 izy ireo androany maraina raha niatrika fivoriana teny amin'ny anteny merapirenena teny Tsimbazaza. Tapaka nandritra izany fivoriana izany ary fa andefa taratasy eny amin'ny fiadidinan'ny repoblika izy ireo ary angataka fionana manokana amin'ny filohan'ny repoblika Hery Rajaonarimampianina. Ilay fivoriana tsy niaraka tamin'ny filohan'ny anteny mera fa fivoriana ny NMP. Fa ny fanapahan-kevitra avy eo amin'ny NMP zany ny nentina atao amin'ny filohan'ny anteny merapirenena. Dia ny resaka ny fanaovana moa zany dia mazava hoe be loatra le resaka mivoaka sy resaka mandeha mikasika ny fisian'ny memorandum ny pacte lazainy ny gazety sasany ary fa hoe mampifilafila ny solombavam-bahoaka elana amin'izany rehetrarehetra zany dia nanapa-kevitra ny NMP hoe andao angataka fionana mivantana mihitsy amin'Andriamatoa filohan'ny repoblika mba elana amin'ilay resaka maro ohatran'izay zany satria na ny vahoaka malagasy tsy mahafantatra intsony inona marina inona ny zavatra misy dia zay zany no resahana tamin'ny filohan'ny anteny merapirenena hoe atao le fangatahana fionana mba azava ny fifampiresahana satria mifanatrika zany ny solombavam-bahoaka sy ny filohan'ny repoblika raha ohatra ka vonona izy. Raha ny fanazavana voaray dia raha ampisy no heverina natanterahana amin'ny fionana amin'ny filoham-pirenena sy ny solombavam-bahoaka saingy mbola tsy voafaritra ny orana tanterahana izany.